Ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika. Ny taranja fibatana fonjaby indray no notsidihan'ny filohan'ny komite olympika malagasy somaly ny an'ny etaetan'ny atleta sy nijery akaiky ny fanomanana ny lalaon'ny nosy ny tenany. Norbert Rakotomalala. Taranja iray isan'ny miantoka ny medaly volamena ho an'i Madagasikara amin'ny lalao nosy ny taranja fibatana fonjam-by. Manoloana izay fanomanana izay dia nitsidika ireo mpibata fonjam-by tetsy Akorondrano Andriamatoa sy Tenalena Solonihaiko ny eniny hetahetan'ireo atleta. Misedra olana eo amin'ny lafin'ny trano anaovana fanazaran-tena mpibata fonjam-by malagasy hoy Rosina. Nenay moa izany ny olana amin'ny halterofilia dia ny tsy fanananay sala anaovana entraînement izay ny tena olana. Ny resaka hoe fampitaovana majinijinika satria raha ohatra ny halterofilia manokana mantsy a somary azo lazaina hoe spesial ihany le fitaovana ampiasaina indrindra ohatra amin'izany hoe ny kiraro dia ny atleta koa nefany ao anatin'izay raha ohatra hoe tena anao préparation mila jerena kely ao anatin'ny lafiny hoe resaka raha-tsakafo sy ny tariny zany satria raha sakafo le any an-trano mahazatra fotsiny tsy mafatsy mampibata fonjam-by tsy maintsy toatoanana raha-tsakafo mafimafy koa zany ny ankizy. Zareo zany amin'izao manao fanazaran-teny zao mianto tena ve zany amin'le resaka sakafo zay zany? Mianto tena foana zany fa misy fotoana ihany misy fotoana hoe misy manampy kely va fédération foana ny manampy anay hatramin'izay fa tsy mbola misy hoe misy ministera anao ohatra hoe matetika fédération foana. Manoloana ny olan'ny atleta dia nanome tokony filohan'ny kom fa hijery akaiky izay tokony atao amin'ny androsoany ny fanomanana tsara araka ny tokony ho izy. Lalàna iny ary tena hita ary ambarako fa mbola tsy ampy ny vola tokana ho an'io préparationtsika ao amin'ny fa avy eto mampahery anareo atleta satria na misy regroupement na tsisy regroupement hitako mikotrana ihanyna tena zava-dehibe zany ary finiavana izy finiavana satria tsy azahoanareo vola fa dia fitiavanareo an'le sport izay fitiavana zay no miteraka vokatra zay zahoanareo médaille be dia be ary matetika ny atlety mianjy regroupement na médaille iny maratsiatsy. Ho fiatrehan'ny atleta amin'ny fanomanana ampitoniana dia nanao antsoavo amin'ny tompona andraikitry ny kianja bary ihany filohan'ny komite olympika malagasy mba hisokafany sous-gradin ahafahan'ny atleta manao fanazaran-tena saika teo ambanin'ny gradin ny mahamasina avokoa mantsy ireo taranjan'olo-tokana no nanao fanazaran-tena hatramin'izay.